Ok, salama taolindray manomboka indray zany a ny fizarana fahafito angamba ye ny zavatra ataontsika androany a dia ity zavatra ty partie ty hoe hevitra mandeha sy ity vidéo ty page vidéo ohatra mbola tsy vita izy io. Voalohany indrindra aloha zany dia misy an'le ty hoe hiditra tiako azo apetraka azo apetraka dia ankoatra zay a ny endrika hojerentsika ihany raha ohatra ka azo atao, raha ohatra moa ka mbola tsy vitany dia tohizana rapitso fa efa akaiko vita ihany zany le sita satria efa vitavita atao ihany zay. Iry hevitra mandeha ty ara zany ataontsika voalohany ny eto zany dia hoe manao karazana manao bloc anankiray indray ahako a mampiseho ny commentaire amin'ny vaovao na commentaire amin'ny site zany hoe commentaire rehetra angambany azo atao hoe commentaire rehetra jerevantsika raha ohatra ka azo atao zay dia mazava ho azy rehefa manao bloc hatran'izay zany a dia manao vue créer vue ato zany mamorona vue a ato efa misy hoe vue tsy active izy hoe recent comments zany hoe commentaire taloha bloc page dia angamba iny fotsiny ny activeko iny fotsiny ny activeko a dia jerevako ny pauziny raha ohatra ka mahafapo anahy rehefa active izy a dia mitranga eto ny listrany dia modifieko fotsiny a ozy izy hoe lasa aloha fa ohatrany tsara le description teo ozy izy hoe contains a block and a page to list recent comments zany hoe mampiseho bloc page zay mampiseho ny hevitra farany a. The block will automatically link to the page zany hoe rehefa raha vao miklika zany dia tonga dia mitohy ary amin'le page izy a which displays the comment body as well as the link to the node. Zany hoe io zany ilaitsika modifie-tsika aloha jerevana hoe misy zavatra tokony avoaka ve inona avy ny asehony ato amin'le champ contenu titre ny titre zany a no asehony a dia date de mise à jour a dia titre an'le commentaire comment atao amin'ny page zany aty amin'ny bloc ny jerevantsika hoe inona ny asehony a titre an'le commentaire dia ny date de mise à jour titre an'le commentaire dia date de mise à jour tsy ilaitsika fa ny ilaitsika zao atsy a dia titre an'le commentaire dia le olona micommente zany hoe ty zany a retireko satria tsy ilaiko fa ny ilaiko a dia titre sy ilay auteur an'le izy sy jerevana raha ohatra ka misy identifiant du commentaire de champ user UID de l'auteur. Si vous avez besoin de plus de champs que l'UID, choisissez ajouter la relation commentaire auteur dia araka io teneny io a dia ny UID ihany zany hoe ny ID an'le utilisateur ihany no asehony dia raha ohatra nefa ny anarana no tiantsika ho hita ny username no tiantsika ho hita dia activetsika zany a miactiver relation commentaire auteur ny fanaovana an'izay zavatra zay a amin'ny zavatra hafa koa izy amin'ny resaka node koa izy possible fanaovana an'izay zavatra zay dia miditra ato amin'ity avancé ty zany hoe micréer relation ahako ato zay fa misy relation hoe commentaire contenu zany hoe rehefa mikliquer amin'le commentaire le olona dia mahita an'le commentaire dia avy eo misy lien makany amin'le contenu dia zahako indray zany créer an'le commentaire sy ny users zany hoe ny auteur satria ao anatin'le commentaire tsy misy champ afa-tsy le ID le numéro an'le auteur zany dia mba ahafahako mahazo ny anarany dia manao relation amin'ny table ny user ako asehoko anareo fanaovana anazy manao ajouter relation ako ty relation ty zany efa misy commentaire contenu dia mamorona vaovao indray ako hoe
commentaire auteur zany hoe tonga izy de efa mitranga eto hoe commentaire auteur, l'identifiant utilisateur de l'auteur du commentaire, de appliqueko zay am'ty bloc ty alongany, appliqueko zay amin'ny bloc io de ny anaran'le identifiant le izy zany hoe auteur de appliqueko ihany koa zay. De avy eo ako contenu auteur am'izao zany ato afaka maka ny anaran'le auteur am'izay ato am'le champ et commentaire auteur, le nom de l'auteur du commentaire, am'izay fotoana zay zany ako de afaka mahazo ny anarany. De ozy izy hoe asina étiquette ve de tsy asina satria tonga de ny ilaiko zany de ty fotsiny de entre parenthèse le anarany. De izy lier le champ tsy asiko koa satria eto tsy misy lien, fa ny ilaiko fotsiny zany de hoe entre parenthèse le anarany. Raha manao appliquer fotsiny am'izao ako zao de tonga de le anarana fotsiny mitranga, fa za zany mila mamorona le parenthèse de zay nandehanako ato am'le hoe réécrire les résultats, réécrire la sortie de ce champ, dia ozy izy hoe motif de remplacement raha ohatra ty option an'le auteur ako de ty no aseho, de avy eo izy zany nataoko entre parenthèse, manao entre parenthèse ohatran'izay ako de rehefa manao appliquer ako de izay no mitranga eo zany hoe le titre de avy eo ato ambany le auteur entre parenthèse. Am'izao izy ambony sy ambany le izy, kanefa tsy zay no tadiaviko fa hoe mifanakaiky ohatran'izao zany hoe en ligne ny tokony anaovana anazy dika zay zany maketo amin'ny champ ako jerevako aloha raha ato hoe paramètre de champ en ligne, hoe inona daholo champ atao en ligne de ataoko hoe ny commentaire sy ny titre de ina séparateur espace appliquer. Am'izay fotoana zay zany le titre ndrosy jerevana am'izay fotoana zay zany ny auteur, ny titre sy ny auteur elanelan'ny espace no hitranga enregistré. Sady am'izao fotoana zao de tsy mahita an'le izy satria tsy mbola nisy nanao commentaire, fa afaka mamorona commentaire tsotsotritsika, zany hoe apetrakintsika eto zany hoe le izy apetrakintsika eto le izy eto ambonin'ny album eto ohatran'ity hoe hevitra mandeha, dia micréer bloc maka en bloc zany de io tadidiko hoe ny album zao eto vue album, de eo ambonin'ity zany le izy zany hoe vue recent comment de ataoko ao amin'ny right sidebar le izy de zao le izy right sidebar fa zany hoe ambonin'ny album, ambonin'ny album le izy de manao enregistrer ako de ambonin'ny album zany le izy, zao zany aloha ny placeny enregistrer. Fa ny ovaina kely de mitovy amin'ny tary aloha ihany hoe aiza izy no mipetraka de hoe eo ambony seulement dans la liste page listée de ao amin'ny front ihany zay, de manao enregistrer le bloc ako. Am'izao fotoana zao zany izy mitranga eto, fa zany hoe mbola tsisy commentaire de tsy mitranga izy. Anao commentaire ary zany za zao ohatra hoe ty zao le asiako commentaire raha anankiray ery ambany, ity koa désactiveko ty objet ty satria tsy ilainy, ty zany le titre n'le commentaire, kanefa ny olona matetika tsy mila an'ity fa tonga de mametraka commentaire rehefa mametraka, de désactiventsika ty, mandeha maka ary amin'ny désactivena an'io indray zany mandeha maka amin'ny type de contenu, ty zao news, de raha ohatra zany ka hoe tiako désactivena zany ny titre commentaire de mandeha amin'ny type de contenu mikasika ny news iny ako news, de avy eo
modifieko modifier dia ato misy hoe paramètre de commentaire ouvert dia ato misy hoe autoriser le titre de commentaire. Rehefa mienregistre an'iny ako dia ato zany tokony tsisy an'le fametrahana le titre ntsony fa tonga de eto ny mametraka ny olona. De ohatra zany zao manao hoe resaka valala ny valala aloha misy fa ny bilazako no mahay zay. Ohatra fotsiny zay de manao enregistre zany le mpanao commentaire de ny commentaire iny zany zao marina izy fa mipetraka eto ambany eto fa sady mipetraka koa izy ao am'le page d'accueil commentaire récent. Mbola vovaitsika reto rehefa avy eo reny titre ny anina rehetrarehetra reny. Zay aloha zany momba an'iny fa misy anankiray indray momba ny le tenentsika te momba ny vidéo indray zany nataontsika zao. Iny zany efa mazava raha miklik eto le olona de tonga ao am'le commentaire sady eto ambony ny contenu de mitovy tanteraka am'ty zany iny zao satria le titre dia anaty parenthèse de ty hoe hevitra mandeha mbola hovaitsika hoe hevitra mandeha ty rehefa avy eo. Zavatra anankiray noteneniko hoe atao koa de ny album ny vidéo indray zany tahaka an'ity vidéo sary mihetsika. Ato indray zany de misy vidéo ohatran'izao mety ataontsika tsaratsara kokoa ny antsika ato. Ny vidéo indray zany dia listrana vidéo amin'ny YouTube zay ataoko mitovy kokoa am'ty hoe clip casting manizy zany hoe tonga de karazana tonga de listrana vidéo fotsiny misy mametraka vidéo de tonga de apetraka ao ato am'ty clip casting misy fametrahana vidéo be dia be de ataoko mitovy amin'io le izy. De ny vidéo indray zany mitovy am'le teo ihany jerevako aloha zakana efa nanao type de contenu vidéo ako efa nanao type de contenu vidéo ako mety any amin'ny fizarana fahaefatra na fahadimy ihany zany no namoronako an'io fa mila micréer an'le vue fotsiny sisany. Le vue ato tsy misy vue vidéo zany hoe tsy misy bloc na vidéo zany eto fa juste hoe vue ijerevana ny lisitry ny vidéo rehetrarehetra efa nandeha hatramin'izay. Azo mbola asiana koa hoe apetraka eto ny vidéo farany mitranga fa tsy nisy an'izay moa de tonga de vue fotsiny aloha ny ataontsika. Mamorona vue vaovao zany zany hoe vue page mampiseho ny lisitry ny vidéo. Ajouter une nouvelle vue de ataoko hoe vidéo de hoe afficher contenu de type vidéo zay fotsiny. De eto ambany eto créer une page aussi zay ihany ataontsika fa tsy manao créer un bloc tsika de tia ny lien andehanana am'le izy zany hoe le site de vidéo de liste non mise en forme etc etc mbola hovaitsika ireo avy eo ataontsika hoe fin élément affiché fin utiliser une pagination etc. Sauver, continuer et modifier fa zany hoe sauver akany izy enregistrer akany izy. Ny zavatra ilaiko dia ataoko karazana mitovy amin'ilay clip gasy izy ako zany hoe rehefa mandeha am'le lisitry ny clip zany suite zany mitovy am'ty zany de iteo karazana vidéo maromaro fotsiny miaraka amin'ny titre mazava ho azy. Zay zany ataoko ilaiko le titre zany hoe tsy contenu zany tsy affichena contenu zany ilaiko fa affichage na champ am'ty cette page affichage na champ de ilaiko ny titre de ok titre zany de inona koa ny ilaiko le vidéo zany hoe YouTube file YouTube field iny
Trace vidéo ity le izy contenu vidéo download vidéo appliquer cette page dia avy eo ohatra ny atakadana indray ny open shift zany androany sa ve no resahako manao zavatra ok inona ao sisy ny atranga esorina aloha le étiquette satria tsy ilaina fa ino ny atranga le YouTube vidéo sa le YouTube thumbnail le YouTube thumbnail le sary kely iny dia ino ny atrangako ataoko an'ity medium ity ihany raha ohatra possible lié am'ilay contenu zay angambany appliquer cet affichage dia zay zany ilaiko titre ambony dia vidéo ambany tahaka an'ity titre ambony dia vidéo ambany dia tsy ametraka ny contenu hafako zay fotsiny amin'izao fotoana izao aloha zany dia lisitra ohatran'izao izy tsy manana vidéo tsika amin'izao fotoana izao dia aleo mampiditra alongany ahafahana mahita ny pauziny dia avy eo ahafahana manova anazy ihany koa ajouter du contenu dia eo amin'ny YouTube ako hijery an'ilay contenu mampiditra vidéo andrana tsinona dia atao amin'ny vidéo ako atrako no aka vitsivitsy amin'reto maninona mora reto ihany nalaitsika zany izay efa natao hatramin'izay dia copier le lien ohatra fotsiny zany fanamboarana site fizarana fahatelo ohatra zany ajouter un contenu ako dia vidéo dia ny ilaiko le titre fanamboarana site 3 dia avy eo ny ilaiko le vidéo fotsiny le URL an'le vidéo zay dia ohatra asiko tag hoe fampianarana dia avy eo manao enregistrer zay iny zao fa tafiditra iny raha izay dia manao hafandrayako zay rehefa mora be mihitsy mampiditra le vidéo satria zay fotsiny ilaina zany hoe amin'ity fotsiny zany tsy maintsy avy any amin'ny YouTube le izy manao hafandrayako fizarana fahaefatra copier l'adresse du lien fanamboarana site fizarana fahaefatra dia raha ohatra ka misy description dia atao eto fa ny important dia ny vidéo angamba ny ampifamadiantsika ity description ity hoe description atao ambanin'le vidéo ho ataontsika zany zay zao dia avy eo fa zany aloha tonga dia atao zay makato amin'ny type de contenu ako dia amin'ny vidéo gérer les champs dia afindra fotsiny hoe vidéo ny ambony dia zay vao ny body enregistrer dia mampiditra ny contenu manaraka zany ajouter un contenu vidéo alaina aloha le fizarana fahadimy copier l'adresse du lien dia fanamboarana site fizarana fahadimy dia amin'izay tsy rehefa efa eto ambony eto zao le vidéo dia amin'izay rapide be satria za tsy mila matetika tsy mampiditra an'le description an'le izy ty mbola azoko atao ihany fampianarana dia manao enregistrer ako misy vidéo anankitelo zany zay adao apitsika farany ataontsika fahaefatra alaitsika koa ty fahaenina ty copier l'adresse du lien elaela vao enregistrer ok ajouter du contenu vidéo ihany dia hoe fampianarana site fizarana fahaenina dia apetrako le vidéo dia enregistreko zay amin'izao zany misy vidéo anaky enina ao dia raha makato amin'le vue aby zay ako nao vidéo anaky efatra dia makato amin'le vue vidéo modifier dia tokony efa mahita vidéo ery ambany ery titre vidéo zany hoe raha mandeha makato amin'le chemin hoe vidéo ako dia mahita ohatran' izay koa dia za ako tiako asiana menu zany ery ambony ery hoe vidéo dia azoko toa dia cliquer ty hoe menu ity pas de menu dia ataoko hoe non asiana menu normal dia inona ny titre atao amin'le menu dia hoe vidéo dia aiza ny asiana anazy tsy ao amin'ny navigation fa satria le ry ambony ery sika menu principal ny poahany
ataoko any amin'ny fahadimy ihany izy. De avy eo appliquer. Amin'izao fotoana izao zany misy menu izy raha manao enregistrer ako ka miverina amin'le site de mahita menu saingy diso toerana zao le satria lasa tiarina aty de ahitsitsika aloha iny mandeha ao amin'ny menu ihany de main menu de avy eo lister les liens de hoe ataoko aorinan'ny photo ampiakariko ohatran'izao izy zany de avy eo enregistreko de zay zao izy vita. Rehefa idiny ity dia hito le vidéo zay. Ohatran'izao zany vidéo tsy mahafapo anazy zao paoziny zao satria tiako atao colonne izy ray, roa, telo, 3 colonnes ve ohatra sa ataoko 2 colonnes arakaraky ny habeany itiavako anazy. Azoko ataona 3 na 2 fa atao amin'ny vue ako manao an'izay modifier la vue afaka teneniko hoe azo ovaina avy eto mivantana le modifier le vue na afaka mandeha aty de mandeha ato amin'le vue zany modifier an'izay makato amin'le vidéo modifier. De raha anao colonne koa tokony atao amin'ny format nanaovako anazy kanefa ny amin'izao tsy mahita hoe ahoana fomba hanaovana anazy de misy hevitra anankiray indray zany misy module anankiray indray ho installentsika atao anatin'ity vue ity le izy no misy no anaovantsika anazy hitadiavantsika anazy de hitady indray zany tsika module anankiray atao hoe responsive view triple views responsive grid zay indray zany ny anarany. Rehefa ohatra ka mitady anazy nareo de zay tadiavana anazy views responsive grid. Views responsive grid io manampy be mihitsy amin'ny fanaovana ina moa izy ity fanaovana colonne. Copier l'adresse du lien de installentsika indray zany iny mandeha atao module ako de installer un nouveau module de avy eo installer enable de avy eo views responsive grid ty zany installentsika enregistretsika iny dia installer iny zay dia ny ilanana iny atao amin'ny vue ohatra le tenentsika teo ao amin'ny vue vidéo satria nyteneniko hoe atao colonne le vidéo zany hoe raha makato amin'ny vidéo de atao colonne angambany ataotsika colonne anankitelo le izy 1 2 3 de zay zany no ataotsika de ovaitsika zany ty hoe listanao mise en forme ty soloitsika hoe responsive grid. Appliquer cet affichage de hoe nombre de colonnes firy nombre de colonnes atao anankitelo colonne horizontale ray roa telo de avy eo grid classe tsy asitsika iny zany le rappeur mamono anazy rehetrarehetra de avy eo en colonne satria tsika mampiasa foundation de ampiasa ny grid ny foundation zany tsika ny grid ny foundation zurb foundation grid ny foundation ny système grid ny foundation de tahaka an'izao atao amin'ny mandeha amin'ny site ny zurb foundation ko de avy eo cliquer amin'le grid ny système grid foundation de ohatran'izao ny total ny 12 dia azo atao izy ohatra hoe small raha ohatra izy ka hoe zany hoe zaraina telo zany zay 12 zay. Raha ohatra hoe anao 3 colonnes mitovy zany de atao hoe 4 ohatran'ity 4 de raha ty ndray zao small hoe 2 4 6 fa mitovy ihany zay zany hoe arakaraky ny arakaraky le device ampiasaina zany arakaraky le ampiasaina ohatra hoe ordinateur zany hoe desktop de large 4 large 4 large 4 raha ohatra zany ka atao raha ty rehetrarehetra ty zao napetraka
hoe small 2 small 4 small 6 a de large 4 large 4 large 4 de rehefa am'le large izy a zany ohatra amin'ny ordinateur izy a de 4 colonne anankitelo mitovy fa raha ohatra izy ka amin'ny ordinateur amin'ny téléphone de le colonne voalohany kely a de colonne faharoa atonotony a de colonne fahatelo a no lehibe ohatra zay zany fa tsika zany zao mampiasa de asiana an'ity foana hoe colonne satorina zany hoe reto zany klasy ilaina rehefa amin'ny micréer an'le diva de tsika zany zao mampiasa an'le foundation tsika zany hoe azotady zay fotsiny zany araha zay ny principe akana anazy fa nitadidina fotsiny zany de hoe ny colonne amin'ny klasy ilaina amin'le colonne dia ataontsika hoe raha ohatra tiantsika atao ohatra hoe na de amin'ny ordinateur reny a de na de amin'ny portable reny a de tokony 3 colonne foana na atao hoe large amin'ny lehibe ihany a inona daholo moa no misy zany zao misy izy izy a ny small sy ny large ihany de small ihany medium ataontsika medium zany satria misy koa ny atao hoe medium dia verenantsika zany atao de ataontsika hoe medium satria izy ako hoe 3 colonne donc 4 zany a mety 12 de medium 4 zany a de colonnes de ny row a ny klasy am'le row a row fotsiny zany hoe row fotsiny zany zay am'izay fotoan'izay zany a medium 4 colonnes ny colonne de row rehefa appliqueko a tsy hiteto izy satria ty tsy mampiasa an'le foundation zao fa rehefa makato ako a de lasa colonne anankitelo hatran'izao izy zay koa zany amin'iny vita zany le maha colonne rehefa micliquer an'ity ny olona de mahita an'le vidéo de ny zavatra farany ataontsika amin'ity angambany zany a satria efa ho tapitra indray ny lera dia mametraka an'ilay bouton eto mametraka bloc anankiray eto zany tsika ilay mitovy amin'ity hoe hiditra de iny mazava ho azy a mitovy amin'le lien eto ihany andehanantsika any le lien rehefa ohatra ka hoe déconnecté zany a de mitovy amin'ity hoe c'est connecté ty ihany zany hoe ity ambany etsy izy a user login ty zany io zany no ampiasaina ty ambony ty no ampiasaina io ihany zany de copieko fa zany hoe anamboatra bloc eo am'zay anamboatra bloc eo am'zay zao anamboatra bloc eto ambany eto indray zany a de tsy ajouter un contenu fa miditra tao amin'ny bloc ako a de ajouter un bloc satria bloc personnalisé zany iny a de za ihany manoratra anazy de ohatra zany hoe login bloc de isoroko le tsy asiako titre izy fa saratako ety login bloc dia ny ao anatiny a mitovy tamin'le efa nataontsika tamin'le hoe ametraka hevitra lien fotsiny lien zay tonga ao amin'ny user login fa ny amin'ny avancé a bouton izy ny classe zany atao hoe bouton de zay fotsiny ohatra tsy alerte tsy menamena zay ngambany zay le texte zafady le texte adiniko foana manoatra anazy ina moa soratra azy hoe hiditra de iny zany no asiana le lien teo a de ny avancé de ny classe a button ok esoriko ihany ty ataoko full HTML ihany izy a de aveo aiza misy anazy a en page d'accueil ihany zany hoe front de atao amin'ny ty anaran'le thème tsika ty izy a eo amin'ny right side bar mitovy amin'le sasany re zany ny zavatra miova kely fotsiny de hoe iza no mahita an'ity a de ataoko atao amin'le rôle restreint de hoe ny anonyme ihany zany hoe zay tsy mbola miditra ihany zany a afficher le bloc pour les rôles spécifiques de ny utilisateur anonyme ihany no mahita anazy a
fa ny olona efa nampiditra mot de passe tsy mahita anazy de aiza ny toerana misy anazy a ao amban'le hoe contact enregistré zay raha ohatra zao ka manao ohatran'izao de tsy mahita anazy satria za efa tafiditra fa rehefa midéconnecté-ako a de mahita anazy tsy mitovy ilay bouton ny antony de satria ty kelikely kokoa ny soratra ao anatiny a de lasa kely izy de ao amin'ny foundation misy an'izay paozina bouton misy paozy anankiray zay raha tsy diso de extend le izy a ho jerentsika atao amin'ny bouton ato hoe inona ny bouton mameno ny placeny ito expand zany fa tsy hoe extend expanded asina an'io klasy anankiray io zany le bouton de iverenantsika ty bloc ty se connecté de mandeha ao amin'ny bloc indray zany tsika mahita an'iny izy misy te login bloc configuré de ty zany a ovaina kely le avancé asina en plus nyty bouton ty de asina expanded zay efa enregistré ny bloc iny averina ato tsika tsy mbola mahita raha tsy misy déconnecté ary dia tsy nahita tsika satria adino nisy zavatra tsy nety ngamba izy teo bloc login bloc configuré de ato avancé classe expanded to efa io ko manina tsy mitranga button de aveo espace de expanded ny classe de aveo tokony melehibe izy zany fa jerevana raha ohatra ka hoe inona mampatonga anazy tsy mitranga enregistré tsara iny de jere inspecté na hoe expanded hoe bo maninona tsy mitranga lay zay aza amin'ny ity zao mantsy mety satria mety niova la izy expand fa tsy expanded hony ato mety zay koa zao anisan'ny niova tamin'le version farany donc zany ataontsika hoe expand no izy fa tsy expanded fa tsy tadidiko tsony mandeha ao amin'ny bloc ako dia ovaiko asiko an'le hoe zany hoe login bloc configuré de asiko hoe expand le avancé atao amin'ny cible expand zay de aveo manao ok ako de rehefa miverina ato ako midéconnecté de iny izy fa mameno an'le espace misy anazy satria espace misy anazy zany ty zay zany no momba an'iny vita zany izy zay ny akabeny en général ny contenu rehetrarehetra zay angambana vita fa hiditra amin'ny resaka style am'izay tsika amin'ny farany de vita ty site ty efa manaraka indray zany veloma daholo